Eh Bruno, Ahoana? raha ohatra ka hoe tambatambazan'olona vola aty elah hoe hiteny ny secret-ko, de hiteny ve elah sa tsy hiteny? Ohatrinona aloha ilay vola e? Tsy haiko, ohatra hoe iray alina. Misy manome cinquante ve za de tsy hiteny hoe elah tsy manao sipa akory fa mody milawika fotsiny anaty facebook eo? Tss, nareo kosa lesy zany ve lesy ny atao hoe namana voavidy vola anie nareo zany e, tsy namana tena namana mihitsy nareo zany. Tss. Ah de ahoana ry lerony e? Fa inona zany takritsika alisany atsy zany? Ah de ahoana Razily? Ahoana fandehany? Raha ohatra ka misy manome vola ve elah de hamoaka secret an'io voatany io sa ahoana? Ah ah arakaraka le vola ihany io ko. 500? Ahoana? Izy e, 500? Ahoana? Lery io matahotra kajaja kanefa miseboty be eraky ny tanàna. Nanao zany? 500 kosa ve lesy le? Ianao nga hanome 500 anay? 500 zany ny aty ahavitana offre be 500 amin'ny orange zany e. Manao appel miaraka amin'ny famille. 500 ny appel de mbola misy mega sady misy sms le izy. Validité an'io tout est 24 heures. Aiza? 500 e? 500? Tena vrai be reto akamako reto le. Ary ato daholo kay ny tanora malagasy vonona hampandroso an'ity firenena ity le. Ah tonton, de ahoana fandehany? De ahoana? Fa inona izato resaka lisany ato izany e? Ah mba miresadresaka fotsiny zay resaka tsisy fotony e. Eny ka tsy ary am-baravarany ary. Olona samy bandy akama ihany ve lesy tamin'ny fahatanoranay tsisy an'izany. Zany aloha hono 2000 tonton de avoay le secret a. Lery ohatran'ny mbola pissoa a. Tonton kosa e. 2000 kosa ve ry painina tsy ho raisiko izany e. Mahavita painsa kely ny tantahantsa izany. Oka rangahy zay ry zalahy fa tsy fa teneniko an'ilay izy fa any mbola misy olona tsy voavidin'izany vola izany. Lasa lasa tofoka an'lisany tsara mihitsy. Allô? Allô? Neny? Allô, zanako. Raha ohatra ka tambatambazan'ny olona vola neny ka hoe hiteny ny secret-ko ve? Dia hiteny ve neny? Tsy hametaka anao zany mihitsy aho re ry zanako a! N'inon'inona zavatra amin'izany hoe secret zany ne olona mividy vola zany na ohatrinona na ohatrinona. Madama, madama, 20 anie e! Ohatrinona zany izy teo? 20 madama! Ah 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 ah! Alisany tapaka degany be le appel. Ah non koza alisany fa tsy J'ai fait confiance tamin'ny moteur Rabofy lah. Coucou! Oa, mama, inona koa ny atao mama ty? Aiza aloha le 20 mille ariary e? Miala tsiny kosa aloha ry zanako fa 20 mille ariary be zao kosa anie e. Izy io anie reto tany an-trano ka mivelona sady tsy mahay manao raharaha no tsy mahay manasa vilia e. Hum, sady tsy mahazo moyenne io any am-pianarana any ihany. Hum, tena akory izany tena école rehetra. Euh, tellement be dia be izy dia tsy haiko izay tenenina. Euh, bon, ah, tamin'ny 15 ans izy io ah, mbola nikaka kilote tany am-pianarana. Oh, zily, zily. 200, ampio. Eo mason'ny mamany ampio. Izy io koa anie madama misotro toaka e. Aiza tsara vavinao? Tena zily marina elah le. Misotro toaka? Le toaka sy moto sy mivoaka loatra an'ity taky ity mbola mamany am-pandriana amin'ny alina. Tena fatany ty ty. Oay lilika maty. Madama, madama, mbola tsy ampy ne zany e. Miala 200. Ampio le felaka. Mama, 200 kosa ve dia amelanao anay ihany e? 200 hividianana vovon-tsavoninao ihany zany. Mbola ho azoko lisany lerony e. Tena diso faritra ny namana tamin'ny lisany e. Diso faritra fa lisany tena vrai be.